Satria rehefa mifidy moa misy misoratra anarana fa misy votant zany no tenenina. Ny antontantanisa mahakasika ireo izay nifidy ny Président Hery Rajaonarimampianina tao amin'ny distrikanareo. Ny lisitry ny mpikambana nisoratra anarana ary apetrakitsika le fanamby fa ataontsika hoe 10 isan-jaton'ny isan'ny mpifidy voasoratra ao amin'ny distrika, izay no mba ataontsika fanamby ho taritintsika hiaraka amintsika. Dia mba alefanareo aty le izy dia ho jerentsika eo fa apetrakitsika aloha izay fanamby izay. Ny zava-misy mikasika ny lisitra eo anivon'ny commune, izany hoe izao tsika mbola district fa fantatsika fa rehefa zarazaraina eo dia fantatra aty aty amin'ny commune aty, aty amin'ny commune aty. Ny birao nasionaly amin'izay eo anelanelan'ny faha-15 ka hatramin'ny faha-30 ny volana 31 ny volana janoary dia ho jerena arakarak'izay vokatra ampiakarintsika any ahoana ny anaovana azy izany hoe tafapetraka tsara ve amin'ilay commune. Isaky ny commune ny isa tokony le rafitra district no hamafisina. Ny fanatanterahana an'izay le tanjona apetrakitsika izay an, izany hoe le ahafahantsika jerentsika hoe mba mametraka an'ilay fetra hoe 10 isan-jatony amin'ny anaran'ny mpihira no ahafahantsika Tonga dia mametraka sahady avy eo ny tanjona manaraka dia ny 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 famerana ny hanaovana ny fifidianana ny tsika aloha dia izany hoe ny birao maharitra. Ny faharoa dia ny indrindra indrindra ny eo amin'ny fametrahana ny rantsa-mangaikan'ny antoko eo anivon'ny commune toy an'ilay teo ihany izany. Rehefa antsika mifampizara dia alohan'ny faha 31 ny volana janoary dia ny zareo birao vonjimaika na miaraka tamin'ilay zavatra notenenina teo na mitokana entre entre ny 15 sy ny 31 zany dia mandefa aty amin'ny birao foibe ny isan'ny mpikambana HVM vitanareo isaky ny commune ao anatin'ny distrikanareo. Ny fametrahana ny rantsa-mangaikan'ny antoko eo anivon'ny kaominina dia anisan'ny laharam-pahamehantsika ary tena ho ataontsika izay hatanteraka an'io manerana an'i Madagasikara.